Miarahaba antsika rehetra manaraka tsy tapaka ny onjam-peo indray amin'ity anio ity. Ho feno fifaliana ny fanahinao, ho tafatoetra eo amin'ny fanatrehan'ny Tomponao amin'izao segondra iarahabako antsika rehetra izao izany. Tafahaona indray isika ao anatin'ity vavaka fanafahana, fampaherezana sy fanohanana ity mba hanafahana antsika rehetra ny antony ary ho fanohanana sy hampaherezana ihany koa ao anatin'izany rehetra rehetra izany satria ilaintsika ny vavaka amin'izao fotoana izao. Izay mpanompon'Andriamanitra dia mahare mihitsy hoe be dia be isika mila vavaka, mila fanampiana amin'ny alalan'izay vavaka izay. Ka izay ny antony mahatonga anay tonga eto isaky ny ora tahaka an'izao manampy antsika rehetra, hivavaka ho antsika rehetra, eny hanafaka mihitsy. Ny tena moa dia fitaovana fa ny Tompo no tena miasa ao anatin'izany rehetra izany an. Ka asaiko am-pitiavana ianao hiomana isika ao anatin'ny vavaka délivrance indray amin'ity anio ity izany. Dia anombohantsika azy dia afaka tonga dia maka toerana ianao tsy maninona dia Hanomboka ny fisaorana ny Tompo isika ao anatin'izany rehetra rehetra izany. Tsy handre ela isika satria ny fotoanantsika ihany koa misy fetrany ihany dia hivavaka isika hisaotra ny Tompo amin'izao ora sy fotoana izao. Raha sitrakao dia hanondrika ny lohantsika isika dia hiaraka hivavaka amiko. Rehefa tonga fotsiny ny fotoana hitenenako hoe apetraho eo amin'ny faritra marary ny tananao dia apetraho eo amin'ny faritra marary ny tananao na hoe apetraho eo ambony loha ny tanana dia arahanao fotsiny izany izay dia hanampy anao ny Tompo ao anatin'izany. Vavaka isika amin'izao fotoana izao. Ray ô misaotra anao amin'ny anaran'i Jesosy Tompo avy any Nazareta. Mbola afaka mivavaka eto ny mpanomponao amin'ity androany ity. Andriamanitra velona mandrakizay ianao Tompo, mahay ny zavatra rehetra ianao. Tsy misy zava-mahagaga tsy hainao atao. Ianao no nanome tombon'androm-pahavelomana afahanay mivavaka eto androany. Ianao nanome hery ho anay tsirairay avy izay mandre ny onjam-peo, mahita ny video, Ianao no nanome an'izany hery izany. Afahanay mbola mahavita zavatra indray. Afahanay mbola mitady ny tavanao androany, ry ilay Andriamanitra velona mandrakizay ô. Ianao ilay Andriamanitra izy hatramin'izay ka ho mandrakizay. Ianao no anandratako fisaorana ankehitriny. Raiso ny saotra atolotro Anao, Tompo ô. Raiso ny fankasitrahana ny amin'ny fanampianao anay. Niaro anay tamin'ny loza Ianao. Niaro anay tamin'ny ratsy Ianao. Niaro anay tamin'ny fahotana Ianao. Narovanao izahay tamin'ny zavatra tsy araka ny sitraponao rehetra. Dia isaorako feno Anao izany, Tompo malalako, amin'ity androany ity. Misaotra ny amin'ny fanampianao rehetra. Misaotra ny amin'ny fitantananao Jehovah o. Tsy mitsahatra mitsinjo anay Ianao ary tsy mba mamela anay irery Ianao Tompo o. Manohana anay mandrakariva, mampahery anay mandrakariva, manampy anay mandrakariva. Izany indrindra no mahatonga misaotra Anao eto ankehitriny. Misaotra ny amin'ny fitiavanao. Eny na dia ireto lehilahy sy vehivavy miaraka mivavaka amiko ireto ary dia isaorako Anao izany. Nanome anay fahafahana afahanay mbola mivavaka eto amin'ity androany ity. Isaorako Anao Tompo malala ô. Isaorako Anao ny famindram-ponao tsy mahalany ritra anay. Nampahafantarinao ny sitram-ponao, ahitsinao, anarinao amin'ny zavatra atao rehetra. Isaorako Anao avokoa izany rehetra izany. Za manokana Tompo dia mahatsapa ny fitiavanao aho. Mahatsapa ny fanampianao aho. Mahatsapa ny fitantananao fa tsy mamela irery anao. Mampianatra anay zavatra be dia be ianao. Mitari-dalana anay mandrakariva na dia amin'ny tany karakaina aza. Dia mahavoky ny fanahinay foana ianao, mampatanjaka ny taolanay ianao. Dia ho tahaka ny savotin-drano izahay ary ho tahaka ny loharano velona miboiboika tsy mety ritra. Raiso ny saotra atolotro anao Tompo fa teo foana ianao tamin'ny fotoana rehetra. Na niaina tao anatin'ny fifaliana dia teo ianao. Niaina tao anatin'ny ranomaso dia teo ianao. Niaina tao anatin'ny ady, ny fizahan-toetra maro isan-karazany, teo foana ianao. Teo foana ianao Tompo ary tsapako teo amin'ny fiainako ny fisianao, ny fombanao, ny fanotronanao anay. Izany mahatonga misaotra anao eto ankehitriny Tompo malala. Misaotra ny amin'ny fitiavanao. Jehovah ô. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta no isaorako anao ankehitriny. Raiso Tompo izany haja izany. Raiso ny saotra sy ny haja fa Andriamanitra lehibe Ianao. Mahay ny zavatra rehetra Ianao Tompo ô. Mendrika ankalazaina eto amin'izao fotoana izao Ianao. Misandrata amin'ny voninahitrao sy ny herinao. Misandrata amin'ny famindram-ponao Jehovah ô. Mendrika ho deraina Ianao androany. Haleloia. Misaotra Anao aho Tompo ary mankalaza Anao. Endrey ny halehibe ny fitiavanao anay. Endrey ny halaliny ny famindram-ponao Tompo ô. Fa tsara noho ny aina ny famindram-ponao. Ny molotray no entina hiderana Anao Tompo ô. Dia mankalaza sy midera ary manome voninahitra ny anaranao. Ry ilay Andriamanitra velona mandrakizay ô, mba hatongilano amiko ny sofinao, heno ny antsoantsoko sy ny fanandratako ny fanomezako voninahitra Anao eto ankehitriny. Fa tsara loatra Ianao Jehovah ô, mahery loatra Ianao, mahagaga, mpanao fahagagana, mpamonjy. Tsy mamela irery Tompo ô. Tia Tompo manandratra anao ankehitriny. Raha ny soa be dia be nataonao teo amin'ny fiainanay dia tsy ho voavaliko amin'izay atao izany. Satria tsy ho voatanisako Tompo ny nitantananao ahy hatramin'ny fahakeliko, hatrany an-kibon-dreny. Eny mbola tsy ary akory ary aho dia efa namoronanao programa goavana. Izany rehetra izany tsy ho voavaliko amin'izay ataoko, Tompo ô, fa indro fisaorana aho. Ny feoko sy ny fivavako no ataoko fanatitra fisaorana eto anatrehanao. Raiso anao izany, Tompo ô. Raiso ho anao izany. Ho anao irery ihany. Ianao no mendrika omena voninahitra. Ianao no mendrika ankalazaina. Ianao no mendrika asandratra. Tompo ô, mendrika Anao izany Tompo ô. Raiso ny haja sy ny hery ary ny voninahitrao lehibe. Androany aho Jesosy aho. Mangataka eto anatrehanao mba hamangy anay Ianao Tompo. Hanatrika anay eto amin'ity fotoana ity indray Ianao. Aoka ho feno ny fanatrehanao izao fotoana izao, Tompo ô. Aoka hanatrika anay amin'ny hosotra mahery, amin'ny famindram-ponao, amin'ny fitsaharana sy ny fiadanana tanteraka izahay. Aoka hanatrika anay Ianao. Eny na dia tsy mendrika Anao aza ny toerana izay misy anay. Tsy mendrika ny fahadiovanao, tsy mendrika ny voninahitrao. Tompo ô, vangio ihany ny fanahinay, na dia nony amin'ny fanahinay tsirairay avy aza. Aoka mba hamangy anay Ianao, tahaka ny namangian'i Jehovah an'i Abrahama, an'i Jakoba, Enoka, Elia Tisbita. Maro ireo mpanomponao efa novangian'i Jehovah. Aoka mba hamangy anay ihany koa Ianao androany. Ireto olona mivavaka isan-tokantrano, eny amin'ny toerana rehetra izay andrenesan'ny onjam-peo eny, aoka Ianao, Tompo ô, masìna Ianao, Andriamanitra ô, hamangy an'izy ireo, hikasika ny fanahiny, hikasika ny fiainany, hikasoka ny amina, ny amin'ny Ray manontolo, kasiho ny fiainanay. Mba ho porofo mivaingana ny amin'ny famangianao amin'ity androany ity, Tompo ô. Satria manantena Anao izay Tompo ô. Mahatsapa hoe very raha tsisy Anao. Mahatsapa hoe irery raha tsy eo Ianao. Mahatsapa hoe zava-poana ny antom-pisiana ety ambonin'izao tany izao raha tsy miaraka aminay Ianao. Tahaka ny sampana tsy mahay manao na inona na inona izahay raha tsy miray Aminao Tompo ô. Raha mba miray Aminao izahay. Mamoa be Jesosy a. Asatrina ahy hitambatra aminao, hitoetra eo anilanao, hiara-hiaina aminao foana, hiaraka hifankahita, hitsikitsiky, hahita ny voninahitrao Tompo ô. Ity izay Tompo malalako mitaraina eto anatrehanao. Aoka mba hanatrika anay sy hamangy anay Ianao Tompo ô, fa mila Anao loatra ny fanahinay. Mangetaheta Anao izahay Tompo ô. Manina sady vonton'alahelo ny kianjanao izahay. Haleloia. Sambatra izay mitoetra eo amin'ny tabernakelinao Tompo ô. Sambatra izay mahazo hery avy aminao Tompo ô. Ny indray andro eo an-kianjanao dia tsara noho ny arivo. Mba omeo anjara eo anilanao izay Jesosy aho. Aza manafina ny tavanao aminay. Mba ampitoero eo anilanao mandrakariva ny fanahinay. Aza avelanao hanalavitra anao izay na dia segondra iray monja aza, fa aoka mba hitoetra eo akaikinao foana, Tompo ô. Eo ny mahatsara anay, eo ny mahasalama anay, eo ny mahasambatra anay, eo no hatsapanay fiadanana, Tompo ô. Ekena fa ny olana mety mitranga, ny olana mety misy, fa sambatra izay mitoetra eo amin'ny fanatrehanao. Sambatra izay mitoetra eo anilanao. Jesosy a, tia anao ny fanahinay. Manina anao izahay Tompo ô. Mandra-pahoviana no hitoeranay lavitra anao? Mandra-pahoviana no hamelanao anay ety amin'izao toerana izao? Masìna ianao Tompo mba heno anay ankehitriny. Ampitoetra ny fanahinay eo akaikinao Tompo ô. Ampitoetra ny fanahinay eo anilanao Jesosy ah. Mila anao loatra izahay Tompo ô. Mangetaheta anao ny fiainanay sy ny fanahinay. Meteza ianao mba hihaino anay. Meteza ianao mba hangilan-tsofina hamangy eto, hikasika eto, hanasitrana eto androany, hanafaka eto androany, hampahery ny fanahy reraka. Mila anao loatra Tompo malalako androany. Tia tonga manantona anao. Manantona ny seza fiandriananao am-pahasahiana. Te handray famonjena sy fahasoavana ary famindram-po. Mangataka ny famindram-ponao ao anay Tompo ô. Ho an'ny tenako, ho an'ireto zanaka rehetra ireto, rahalahy sy anabavy izay mandre an'ity vavaka ity. Ianao Jesosy Tompo no efa nilaza manao hoe, na helok'iza na helok'iza no avelanareo dia ho voavela izany. Na inona inona fehezinareo ety ambonin'ny tany dia ho fehezina any an-danitra. Izay vahana ety ambonin'ny tany, vahana any an-danitra. Androany aho mba mangataka ny famindram-ponao Tompo ô. Mamindrà fo amin'ny tsirairay avy izay mandre izao vavaka izao. Mamelà ny helony amin'ny tsy fahatanterahana. Tsy misy miafina aminao ny fiainanay. Miharihary eo anatrehanao Jesosy aho. Aoka Ianao mba hamindra fo aminay androany Tompo ô. Hamela ny helokay tsirairay avy androany. Na ny fieritreretanay izany. Na ny zavatra jeren'ny masonay izany, ny zavatra renesin'ny sofinay, teny aloaky ny vavanay, n'inona fisaintsainana ratsy any anatin'ny fonay any, n'inona foronan-dratsy any anatin'ny fonay any, n'inona fitarihana any anatin'ny fonay any, ka tsy mifanaraka amin'ny sitraponao, dia mifona eto ankehitriny, mamelà heloka Tompo ô, mamindrà fo Andriamanitra ô. Mamindrà fo amin'ny toe-ponay. Mamindrà fo amin'ny toetranay tsy mifanaraka amin'ny sitraponao. Mamindrà fo amin'ny toe-tsainay, Tompo. Fandrao misy zavatra mampalahelo anao, na mahatezitra anao, Tompo, nataonay dia tonga mba taraina famindram-po aminao ankehitriny. Mamindrà fo, Tompo. Mamindrà fo amin'ny isam-batan'olona ankehitriny. Ilainay ny famindram-ponao. Tianay ny fanahinay mba ho velona indray. Tsy mirary ary tsy te ho very izahay. Tsy te ho any amin'ny helo mirehitra afo izahay. Ka mba iantrao re Tompo dia ny ety ambonin'ny tany izahay. Mamelà ny helokay Tompo fa tsy te ho very. Tsy te ho very. Vonjeo amin'ny anaranao masina izahay. Aoka mba hanatsotra ny tananao ianao Tompo, hanafaka anay ao anatin'ny haizina. Hanaisotra ny isam-batan'olona ao anaty fahotana sy faharatsiana. Hametraka azy amin'ny toeran'ny fahamasinana sy fahamarinana. Tompo ô, ny fanirianay amin'izao fivavahana izao, tsy ny hoe ho tahiana fotsiny, Tompo ô, tsy ny hoe ho sitrana fotsiny, ety ambonin'ny tany avokoa izany rehetra izany, fa ny tena fanirianay raha miala eto, Tompo ô, mba hiara-hipetraka Aminao. Mba hiara hiaina aminao isan'andro isan'andro any an-danitra any. Raha sitrakao re Tompo ô, mamindrà fo ny amin'ny tsy fahatanterahana rehetra. Mamindrà fo Tompo ô. Nirina nahadiso dia ifonana eto anatrehanao Jesosy ah. Indraindray dia entin'ny fonay izahay. Indraindray dia entin'ny filanay sy ny fitiavanay. Maro ny zavatra tian'ny fonay nefa tsy mifanaraka amin'ny sitraponao. Maro ny zavatra heverinay fa mety nefa tsy araka ny sitraponao. Tompo malala ô mamindrà fo amin'ny tsirairay avy ankehitriny. Aoka ianao hamela heloka androany. Aoka ianao hamonjy fanahy androany. Ny anton'izao vavaka izao Tompo ô, mba hahery ny fanahin'ireto olona ireto, ka ho vonjenao afaka amin'izao tontolo izao, ho afaka amin'ny faharatsiana, ny fahotana, ny olana rehetra, ny aretina rehetra. Mba ho vonjena ny fanahiny, ary mba ho vonjena ihany koa ny fanahiko Tompo ô. Androany aho, Tompo malalako, dia hivavaka ho an'izy ireto. Angatahako ianao hamindra fo, Tompo, satria raha ny ara-baiboly Jesosy io, dia famindram-po mialoha ny fanafahana. Famelan-keloka mialoha ny fanasitranana sy ny famonjena. Ka mba hitarainako eto anatrehanao Jesosy ô, mamindrà fo androany, mamelà ny heloka amin'izao ora sy fotoana izao. Aoka mba hiantra anay tsirairay avy ianao. Mba ianao no hanafaka an'ireto olona ireto androany. Ho antsika rehetra izay marary an, apetrao eo amin'ny faritra marary anao ny tananao amin'izao fotoana izao aho. Raha manana olana ianao dia apetrao eo amin'ny lohanao ny tananao dia asandrato ny tananao ilany dia raha sitrakao dia sokafy moramora ny vavanao anatin'izany. Ho antsika rehetra any an-trano moa izany afaka manao an'izay. Fa raha eny an-dalana ianao no mihaino ahy, afaka manaraka ny vavaka fotsiny ianao ary mihaino tsara sy mifantoka tsara. Izay zavatra tena tianao hiala, tena tianao afaka, renao fa mampahory anao, ifantohy tsara mihitsy ny elan'izany androany. Fa hanao délivrance anao aho, hanafahan'ny Tompo anao. Jesosy ô, vavaka ho an'ireto olona ireto androany. Na aiza na aiza toerany andrenesany ity onjam-peo ity sy ahitany izao vidéo izao. Dia angatahako ny famindram-ponao hirotsaka aminy. Ny ranao Jesosy malalako mameno azy amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Mirotsaka ao anatin'izao lehilahy sy vehivavy izao ny ran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Mandidy an'ireo fanahy mamatotra rehetra, ireo karazana ozona, aretina miepita rehetra rehetra, misy karazana valan'aretina miparitaka amin'izao fotoana izao. Didio izany aretina izany. Miala amin'ireo olona ireo amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Za mandidy anao Satana, hiala ny aretina rehetra. Ny aretina mampandamaka am-pandriana, ny aretina mamparary an-doha, mamparary tenda, mampivonto ny mason'ny sasany, mamparary ny anatin'ny kibo, anatin'ny vavony rehetra rehetra any. Didiko izany androany. Hiala amin'ny anaran'i Jesosy. Torako amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Mandidy anao Satana miala tena. Miala amin'io lehilahy sy vehivavy io ianao. Miala amin'io lehilahy sy vehivavy io ny aretina rehetra. Miala ao ny aretina. Miala ny aretina. Roahako amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Torako amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Tsy manam-pahefana. Levona amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Ny afon'ny Fanahy Masina mirotsaka ao anatin'ireto olona ireto androany. Mirotsaka ao anatinao ny afon'ny Fanahy Masina rahalahy sy anabavy. Mameno anao androany. Mandrakotra anao androany. Manafaka anao androany. Amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Miala daholo ny aretina rehetra. Miala ny aretina rehetra. Tsisy mijanona ao na ray ary. Teneno ny namanao satana mivoaka ny vavan'ny olona io dia lasa. Mivoaka amin'ny vavany dia lasa. Miala daholo ny aretina. Any anatin'ny kibony any. Any anatin'ny vavoniny any. Any anatin'ny fony any. Any anatin'ny vatan-tenany iray manontolo any. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Toroko amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Voaka amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Tsy ambinina tsy manam-pahefana ny asan'ny devoly satana. Tsisy devoly tafajanona zany eo na ray ary. Tsisy aretina mijanona ao na ray ary. May daholo nareo satana androany. May amin'ny afon'ny Fanahy Masina. May amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo, rava ny asana devoly, rava ny herin'ny maizina, ny afon'Andriamanitra mirotsaka ao mandevona sy mandravarava ny aretina rehetra. Ireo fanahy ratsy, fanahy ratsy, mampahory, mitondra aretim-po. Gros cœur, palpitation rehetra rehetra, fanahy ratsy mitondra tension, miala amin'io vehivavy sy lehilahy io, miala ao ny aretim-po rehetra, miala ao anatin'ny fony eo ianao satana, lasa ianao mivoaka, lasa ianao mivoaka hoa, ny afon'Andriamanitra mirotsaka ao anatin'ny fonao, mandevona ny aretina rehetra, torana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, tsy manam-pahefana ny aretim-po. Tsy manam-pahefana ny karazana palpitation, ny gros coeur rehetra rehetra, ny tension miaka midina io, miala daholo izany, voaka vava dia lasa, voaka vava dia lasa, may amin'ny afo fanahy masina, may ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta, tsy manam-pahefana, levona ny asan'ny devoly satana rehetra, amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta, may ianao satana raha mijanona ao, may ianao raha mijanona ao anatin'io olona io, lasa ianao voaka daholo. Teneno daholo ny namanao rehetra, karazana famosaviana mitondra aretina, famosaviana mitondra aretina tension, aretina mahafaty, aretina mandany harena, mandany vola, aretina nivarotana tanindrazana tsy mety sitrana io, lasa ianao mivoaka zao dia zao, miala daholo ny aretina amin'ny anaran'i Jesosy, miala ny aretina amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta, torako amin'ny afon'ny Fanahy Masina, may amin'ny anaran'i Jesosy, miala amin'ny anaran'i Jesosy, miala amin'ny anaran'i Jesosy. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Miala ianao satana androany. Tsisy mijanona ray a. Mivoaka amin'ny anaran'i Jesosy. Torako amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Amin'ny anara-maherin'i Jesosy avy any Nazareta. May daholo ny aretina. May daholo ny herin'ny famosaviana rehetra. Ny herin'ny famosaviana. Famosaviana. Famosaviana mitondra aretina. Famosaviana mitondra aretina tsy mety sitram-panafody. Aretina tsy mety hita amin'ny fitaovana ampiasain'ny dokotera. Miala! Tsisy mijanona ray a. Ny aretina mitondra fivontosana. Famosaviana mitondra fivontosana, fanaintainana any anatin'ny kibo any, ireo karazana famosaviana, misy zavatra mandehandeha ao anatin'ny kibony, mivoaka izany androany, miala amin'ny anaran'i Jesosy, miala amin'ny tongony, karazana rôdy rehetrarehetra, miala amin'ny tongotr'io lehilahy io, miala amin'ny tongotr'io vehivavy io, miala any amin'ny atony rehetrarehetra any, ny aretina rehetra, levona amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta, Toroko amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Tsy manam-pahefana ianao Satana. May ianao raha mbola mijanona eo. May ianao Satana raha mbola mijanona eo mivoaka amin'ny olona io. Lasa. Lasa mivoaka. Voaka vavany dia lasa. Voaka amin'ny vavany dia lasa. Karazana famosaviana mitondra trosa. Famosaviana mitondra blocage. Famosaviana mitondra fahapotehana. Mampietry ny fiainana. Famosaviana mitondra fana, fandravana, mitondra fanapotehana, mitondra fanilikilihana rehetra rehetra. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Maina raha mbola mijanona ao. Maina satana raha mijanona ao. Lasa ianao mivoaka. Lasa ianao mivoaka hoa. Anaran'i Jesosy. Voaka vavany dia lasa. Voaka vavany dia lasa. Miala ny herin'ny famosaviana. Miala ny herin'ny famosaviana. Miverina amin'izay naniraka anao any ianao. Verina any amin'izay naniraka anao any ianao. Tsy azonao potehana ny fiainan'ity olona ity. Tsy azonao potehana ny fiainan'io olona io satana. Lasa eo miverina amin'izay naniraka anao any. Fa io lehilahy sy vavy io, afaho izy androany. Tsy maintsy miala ianao. Na tianao na tsy tianao satana, izao dia izao. Amin'izao fotoana itenenako izao, tsy maintsy mivoaka. Na tianao na tsy tianao. Ny Baiboly milaza, izay fehezina ety ambonin'ny tany, fehezina any an-danitra. Izay vahana ety ambonin'ny tany, vahana any an-danitra. Androany dia mamaha an'io olona io. Tsy maintsy mivaha ny fatoran'io olona io. Tsy maintsy afaka io olona io. Ianao satana mivoaha. Amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta, torako amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Tsy manam-pahefana ny asan'ny devoly satana. Miala daholo ny ozona, ozon'ny tsy fanjariana, ozona amin'ny fanapotehana rehetrarehetra, ozona mitondra sakatsakana, ozon'ny fahamombana, ozon'ny fikorontanan-tokantrano rehetrarehetra. Ozona vokatry ny fanompoan-tsampy rehetrarehetra, ozona vokatry ny tsy fanajana ray aman-dreny, mandidy an'izany aho, ireo ozona miampita avy amin'ny ray aman-dreniny, avy any amin'ny razambehany, tapahako amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta, torako amin'ny afon'ny Fanahy Masina, mandidy anao satana, mivoaha! Miala ao! Lasa ianao mivoaka! Lasa ianao mivoaka hoa, tsisy mijanona ao na ray ary, tsisy mijanona ao na ray ary, miala amin'io lehilahy sy vehivavy io, teneno daholo ny namanao satana, teneno daholo ny namanao zao dia zao. Zao dia zao dia mivoaka. Zao dia zao dia mangoron'entana. May amin'ny afon'ny Fanahy Masina izay mbola mijanonjanona ao. Miala anatin'io tokantranony io. Miala any amin'ny vadiny any ianao Satana. Miala amin'ny vadin'io vehivavy io. Miala any amin'ny vadin'io lehilahy io. Miala ao anatinao fanahy mamatotra rehetra. Ireo fanahana fisotroan-toaka rehetra. Ireo fanahana fifohana zava-mahadomelina. Mandidy an'izany aho. Miala! Anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Torako amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Tsy manam-pahefana ny asan'ny devoly satana. Mangoron'entana teneno daholo namanao tonga dia mivoaka. Lasa daholo nareo rehetra rehetra mivoaka satana. Tsisy mijanona na ray miala amin'ny asany io lehilahy sy vehivavy io. Miala amin'ny fiainan-tokantranony izy mivady. Miala amin'ny fidiram-bolany, miala amin'ny ankohonany, miala amin'ny fianaran-janany, miala amin'ny fiainany iray manontolo mihitsy, ny fanahy mpanapotika, ny fanahy mpandravarava, ny fanahy mampietry, miala daholo ny fanahy mametra na esprit de limite rehetra rehetra, roahako amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta, tsy ambinina tsy manam-pahefana, torana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, ireo fanahy nafaty antoka. Fanahana faty antoka, miala amin'ny vola amin'ity lehilahy sy vehivavy ity. Miala amin'ny fanahana faty antoka, miala amin'ny varotra ataony, miala amin'ny asa ataony, miala amin'ny fampiasam-bola ataony, miala amin'ny faty antoka rehetra. He! Miala ianao satana! Tsisy mijanona na ray ary. Fanahana blocage, fanahina blocage, miala daholo. Miala daholo izany rehetra izany, miala amin'iny tanana iny. Miala amin'iny tanana iny fanahana blocage. Miala amin'iny tanana iny fanahana trosa. Miala amin'iny tanana iny ny karazana valalam-pandany, valalam-pikiky rehetrarehetra, mahatonga azy tsy mahatsangan-javatra, mahatonga azy lanilany vola fahatany. Miala amin'iny tanana iny valalam-pandany, valalam-pikiky, fanana blocage, fanana trosa, fana mametra, fana mpandrava, izay kasihan'ny tanany dia potika daholo. Miala amin'iny tanana iny izany fana mpandrava izany. Miala amin'io tanana io izao dia izao. Levona ianao satana miala amin'io tanana iny. Miala amin'iny sandriny iny. Eo amin'io sandriny io, miala ao. Miala daholo ny fanana blocage rehetra. Miala any daholo tsisy mijanona na ray a! May mivoaka vavany dia lasa. Mivoaka amin'ny vavany dia lasa hoa. May amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Levona ianao satana raha mbola mijanona eo. Levona ianao raha mbola mijanona eo. Amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Ny ran'i Jesosy mikoriana ao anatin'ireto olona ireto. Jesosy ô, vavaka ho azy androany. Aoka ianao haneho ny voninahitrao aminy. Ny fanafahana rehetra ataonao eto dia ho voninahitrao irery ihany Jesosy a. Ianao no ankalazaiko eto. Ianao nasandratra eto androany. Mangataka aminao aho, hamindra fo aminy ianao ary ho tahianao ny fanahiny, ho vonjenao ny fanahiny, afaho amin'ny geja rehetra izy Tompo malalako. Ary ny devoly izay afaka teto Tompo, asiana teny mafy, ary mangataka aminao mihitsy aho, tsy hisy ho tafaverina amin'ireto olona ireto, na ny vadiny na ny zanany, ny fiainany iray manontolo, tsy hanana an'io satana io fahefana intsony, manomboka amin'izao segondra itenenako izao. Misaotra anao aho fa manafaka an'izy ireto ianao. Omeko anao ny voninahitra Tompo ô. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta aho. Misaotra Ray ô. Amen. Eny ary. Izay no azoko naroso aloha tamin'ity anio ity an. Raha mila fifandraisana amiko manokana ianareo an, afaka miantso ahy ny laharana tarobia 032 56 443 48. 032 56 443 48 na ny 033 91 711 66 033 91 711 66 farany ny 034 92 543 76 034 92 543 76 ireo ny laharana tarobia afahanao mifandray amiko mivantana ny mpanompokelin'ny Tompo Apostoly Andreasy no niaraka tamintsika teto tamin'ity anio ity aho. Vonona hamaly anareo ao anatin'izany. Afaka alefanareo amin'ireo laharana tarobihako ireo ny témoignage na fijoroana vavolombelona, ny fahatsapanareo tao anatin'ny vavaka. Dia rehefa manao fandaharana eto aho amin'ny herinandro indray aho, satria ao anatin'ny sabata sy ny alahady tsika tsy manao fandaharana fa ny jour ouvrable izany na ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma isika no manatanteraka ny vavaka fanafahana tahaka an'izao. Dia afaka alefanao foana ny fijoroana vavolombelona. Fa vonona hanome voninahitra an'Andriamanitra miaraka aminao ny tenako dia aza misalasala. Raha misy fangataham-bavaka dia alefanao amin'ireo numéro téléphone ireo aho dia mba ahafahako mandrafitra ihany koa ny tonom-bavaka ato anatin'ny fotoana tahaka an'izao aho dia afaka alefanao ny fangataham-bavaka amin'ny 032 56 443 48 na ny 033 91 711 66 Farany any 0 34 92 543 76. Ireo ny laharana tabi-pihafahanao mifandray amin'ny tenako a. Raha rososiny tsara ho anao amin'ity anio ity a, dia ny Tompo anie hitaha antsika tsirairay avy a. Aza miala amin'ny onjam-peo fa misy zavatra mahasoa be dia be renesinao eto a. Dia samia mahereza. Tsy manadino anareo ny tenako fa manampy anareo foana ao anatin'izay fotoana tahaka izao ary mitondra am-bavaka anareo any amin'ny tsy hita maso rehetra rehetra any fa dia mirary soa sy ny tsara ho antsika rehetra. Tahian'Andriamanitra daholo tompoko.